Salantra isika rehetra izay manaraka ny fandaharana pasigasy isaky ny fotoan'ny fanomezantsika ny talata alina ao arian'ny fampalalam-baovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara dia ny famerenana dia ny larobia tolakandro, eo ihany koa ny sabotsy tolakandro isantarantsika ny fiarahana dia aleo tonga dia ho arahantsika avetrany ny loko gasikara. Ety am-piandohana ihany koa dia fisaorana sahady ny lasikara izay mampiakanjo ny mpanolotra. Loko gasikara antsika androany zany rehefa atao amin'ny lasikara ihany tsika dia tena ataontsika lasikara ambony ambany na bando io na sipa dia miainga amina amina alohantsika aksesoara tsy maintsy ananana raha ohatra ka iondana hoe tena kolontsain'ny pop zay tsika dia tena snapback lasikara réglable izy. Efa mimafana ny andro zao ilaintsika isan'andro iny dia tsy makalaky be tsika fa ampiarahantsika ny tena t-shirt dia ampitsika bling kely izy, asitsika collier kely ty collier ty personnalisable ty asitsika collier dia ho an'izay mitondra vamana moto ampiana porte clé kely izy lasikara daholo zany iny. Avy eo tsy afa-misaraka amin'ny bagi tsika na bagi short na bagi lava zay le kolontsaina urbain tetavintsika zay zany ny loko gasikara proposeko anareo androany. Hotoizantsika avy hatrany fiarahana raha asa hoe iza indray ny tanora malagasy ho arahantsika mikasikasika azy ao anatin'ny iza hatrany mafantarantsika an'izay dia aleo tonga dia hoarahana avy hatrany indray iza. Raha zafo manjato dimy eto amin'ny pasigasy rubrika iza anatin'ny domainan'ny akanjo loha hoe streetwear dia dina ny afantaran'ny olona anahy zany hoe mpitantana ny orinasa lasikara Madagasikara zay efa miara-miasa amin'ny pasigasy. Dia raha ao anatin'ny domainan'ny resaka hip hop sy rap dia fantatry ny olona amin'ny pseudo ako hoe DOJ kosika kapila live nagapy nanomboka botona lasa zay dia avy eo nivelatra tamin'ny resaka kolontsaina hip hop tateraka zany taty aoriana zany exagre no efa mafantatra hoe ohatr'izao zany ty ohatre zany rehefa miasa sy ohatr'izay dia ohatrany hoe nandeha ho azy ihany le izy zany ny afatra mpitainan'ny tanora zany tanora malagasy eto tanàna eto voalohany indrindra aloha tsy mahazo an'izay tena tianao ianao raha tsy misasatra ianao tsara kokoa izany raha hoe zavatra irinao la nofinofinao ianao mihitsy no mitantana sy hoe ianao mihitsy zany no miketrika mba hatateraka an'izay mba manana ny antena koa hafa kokoa zany zay izy diogena dinaka zafy manjato vahiny izy teto amin'ny pasigasy mandra-piona. Ao anatin'ny fanadihadiana izay ho arahantsika amin'izao fotoan'izao kosa nafantarantsika ny lohahevitra amin'ity anio ity efa dozina ianao any an-tokantrano ngamba hoe inona indray ny lohahevitra ahafahanyrety tanora reto miady hevitra dia tsy ampiandrelanao tsony izahay fa aleo tonga dia ho arahantsika avy hatrany ary ity fanadihadiana manaraka ity.
Arona plastika no resahana eto. Manomboka amin'ny 20 ariary ny vidiny ary mitomby arakaraka ny angezany io vidiny io. Da rehefa lasa fampiasa tanteraka amin'ny andavanandro ny olona ny sachet. Ny roborobo tokoa ny arona plastika tato anatiny taona vitsy izay. Na amin'nosana sakafo masaka, na manta, na amin'ny akanjo sy ireo fitaovana ilaina andavanandro dia miasa hatrany ny arona plastika. Aminao, ilaina ve ny arona plastika? Utilizy amin'le ohatra hoe amin'nosana totokena. Fa le fomba fampiasan'ny olona azy ndray de ohatra ny tsy mety enkolo izy amin'le mandoto toledana rehetra. Manetsina dalina, manetsina tatatra. Raha ny hevitro aloha zany de lana ny sasera ny tena mana zany ilay izy zany tsy avelan'ny fanjakana ampiasana raha ny tena izy zany tokony hoe lana ilay izy ny tena marina. Koa zany didina voaka ny fanjakana hoe tsy azo ampiasaina nefany le solona voaka ny fanjakana lafo be ilay izy de tsy takatra ny fahefa vitanay satria tombom-baritra kely io ny alainay amin'io. Sala amin'ny hevitro aloha hoe fitondram-panjakana hoe azoko tokony hoe azo ampiasaina malalaka ny sasera satria tsisy hitondran'la olona ny entanako. Nanapa-kevitra nefa ny filan-kevitry ny governemanta fa tsy azo nampiasaina intsony ny arona plastika nanomboka ny volana May 5/18 lasa teo ary tsy nahazo nanafatra ireo arona plastika intsony noho izany nanomboka tamin'ny volana Febroary 5/18. Nahazo hatramin'ny volana Oktobra 5/18 lasa teo ireo orinasa mpamokatra eto an-toerana anatsahatra tanteraka ny famokarana ny arona plastika. Antony ara-pahasalamana sy ho fitandrovana ny tontolo iainana moa ny tena nandraisana izany fanapa-kevitra izany. Misokatra ary ny ady hevitra, ilaina ve ny fanafoanana ny fampiasana ny arona plastika? Araka ny fanadihadinana raha antsika teo iny dia ny lohahevitra amin'ny tian'io ity, ilaina ve ny fanafoanana ny arona plastika? Tsy haiko loatra moa inona ny tena malaza anazy amin'ny teny malagasy a, ny sachet plastika mikasikasika an'izay satria tsy vo ela no nivoaka ny didy a nampiarina ihany koa teto amin'ny fanjakana malagasy hoe tsy afaka ampiasaina intsony ireny sachet ireny a. Dia mikasikasika an'izay ny lohahevitra amin'ny tian'io ity, isaorana isika rehetra izay nandefa ny sosikevitra tao amin'ny pejy Facebook ny Pasigasy TV Plus Madagasikara Pasigasy. Dia raha maniry ihany koa ianao anome sosikevitra na lohahevitra na maniry aneo hevitra ihany koa ao anatin'ny ady hevitra dia aza misalasala manoratra anarana amin'ny TV Plus Madagasikara Pasigasy. Misokatra ary ny ady hevitra, ilaina ve ny fanafoanana ny arona plastika? Voalohany indrindra fa miarabantsika rehetrarehetra izay manaraka ity fandaharantiany an-trano. Ny teny teo miora hoe ilaina ve ny fanafoana ny arona sachet? Tena aminay aloha izay tsy hiporo amin'izany zavatra izany satria ny sachet dia fiveloman'olona rehetrarehetra. Eo raisiko ohatra fotsiny renympivarotra anana ireny, ataony aiza amin'izay ary ilay anana rehefa ohatra hoe mivarotra izy dia misy mividy dia hoentina amin'ny tanana ary vela izy tsy manaharona ilay olona petsena, atao aiza izay zavatra izay? Faly miaraba antsika rehetra ny an-tokantrano. Ny azoko lazaina mahakasika izay dia tsotra ny hoe fanafoanana ny sachet plastika izay dia miaiky tanteraka fa manaraka ny lalàna ary araka ny tokony ho izy ny lalàna izay napetraka hoe foanana ny arona sachet plastika. Ny hita manaraka amin'ny fahitana azy tsotra ny hoe ny sachet plastika dia anisan'ireo vokatra izay misy vokany amin'ny fampiasana azy dia misy vokatra ratsy hoentiny amin'ny resaka tsy teny fotsiny tsika hoe ara-tontolo iainana fa misy koa eo amin'ny ara-toekarena sy ny amin'ny fiainam-piaramonina andavanandro. Ao anatin'izay famokarana an'ireny atao hoe sachet iny misy ny olona izay miasa na hoe io fanaovana sachet io mihitsy no antoka ivelomana eo amin'ny fiainany. Karaha toa araka ho foanana ny fampiasana ny sase, ho aiza daholo ireo olona ilay mivela ao anatin'ny orinasa io mamokatra an'io sase io, izany hoe tahaka ny hoe mamonankolaka an'ireo olona mpiasa izay mamokatra an'ireny sase ireny izany ny fanafoanana ny tsy fampiasana ny sase. Voalohany aloha dia efa misy ny fampilazana nataon'ny fanjakana mahakasika ny fanafoanana ny arona sachet plastika. Izany efa nisy fotoana tokony efa niomanana ny orinasa mpamokatra na ireo mpiasa. Efa tany amin'ny volana marsa tany angamba efa misy décret nivoaka ny amin'ny hoe tsy mahazo manafatra arona sachet plastika intsony. Ary tamin'ilay voahaingana kely teo moa vao nivoaka ilay didim-panjakana mandraran'ilay
fampiasana sachet plastika amiko ara-dalana tsara zany. Fa isika malagasy kamo isahirana dia mety hatran'le sachet satria talohantsika tsy nampiasa harina sachet plastika zany nefa nandeha foana ny fiainana. Fa maninona noho ny foanana ilay izy dia menomenona amin'izay isika. Raha ny hevitrao vetivety tsy voatery ianao moa izany fa nareo nareo avady moa izany no manohatra hoe tsy ilaina ny fampiasana an'ireny arina sachet ireny raha ivolana ve satria nanomboka voalohan'ny volana oktobra raha tsy diso any hoe tsy afaka ampiasaina intsony mihitsy ilay sachet. Dia raha ohatra hoe ataontsika tao anatin'ny volana septambra izany efa nandeha ilay resaka ny an'ny malagasy moa rehefa nivoaka ny décret aloha mbola tsy tena hoe natahotra loatra. Fa rehefa mivoaka amin'izay ilay didy hoe tsy azo atao intsony izay vao mikoropaka ataontsika hoe nandritra ny volana septambra ave mety navita hoe ny olona ny aina mivarotra sachet, ny olona ny asa mamokatra sachet, navita hoe nitady asa na nanova fomba fiasa entina miaina satria iny sakafo hohanina isan'andro mihitsy hoe ataontsika hoe mahalafo sachet dimy izy amin'ilay 200 5 milina dia mety hoe ny 500 amin'iny ihany no afaka hividanany sakafo satria ny 500 ohatra masikarenany. Voalohany aloha dia efa nylazaiko teo hoe efa ela io didy io no nampifantarina ny fanafarana aloha no nandeha voaloha izay vao ny fanafoanana tsy ampiasaina azy intsony. Ianao miteny hoe mahita ao anatin'ny iray volana misy fotoana ahitany asa kosa miteny nefa ny hoe tombony ho an'ny malagasy ny ilay fanafoanana sachet satria lasa mamelanja ny artisana malagasy sika misy malagasy mivelona amin'ny asa tanana eo ireny afaka solotsika an'ilay sachet ary afaka koa mamelona an'ilay mpivarotra izay ataontsika hoe raha sachet 50 ny amidiny taloha mety hivarotra arina 500 izy mety hitombo kokoa izany ny vola miditra aminazy eo amin'izay fiarina izay. Mety hoe mitombo ny vola miditra fa takatry ny fahefa mividy malagasy rehetra ve satria ny fitaovana ampiasaina amin'izao ohatra hoe ny arona varotana amin'izao somary lafolafo ny olona raha ny tena hitako hoe ny sasany mividy menaka ohatra ho ampiasaina ao an-tokantrano sachet ny itondrany an'iny satria tsy manana fahefana hividy tavoahangy izy asiana an'ilay menaka. Takatry ny fahefa ny vidin'ny malagasy ve izay hoe ny foanana ny sachet raha tsy diso mora indrindra amin'ny sachet 20 sa 30 dia takatry ny fahefa ny vidin'ny malagasy amin'izao fiainana fiainan'ny malagasy efa lasaka ambany dia ambany izao ve. Tsy ny avaliko an'izay taloha tsy nisy ny sachet mividy menaka ihany sika metsena ihany sika inona no ampiasaintsika rehefa metsena mitondra arona le hoe tsy takatry ny fahefa mividy na ary hoe mahazo tombony sika tsy mampiasa an'ilay sachet satria taloha ianao raha ividy menaka dia mividy sachet 20 efa mitambatamba tsy mety ho tonga ray alina ihany no farany. Amin'izao ianao mividy arina vita malagasy 500 afaka ampiasainao mandritra ny fotoana ela be maharitra sady tsy mandoto tontolo iainana no mamelona malagasy maro. Ny fanafoanana ny sachet aloha dia sady miteraka olana eo amin'ny mpanjifa no miteraka olana eo amin'ny mpamokatra satria ny mpanjifa efa zatra nampiasa an'ilay sachet dia ho sahirana izy dia ny mpamokatra koa torak'izay. Raha jerenina amin'ny resaka hoe eo amin'ny lafi ny ara-toekarena ilay izy dia tsotra no valin'ilay izy. Ny fiarahamonina malagasy dia efa nahafantatra ary efa niaina izany hoe tsy misy sachet plastika izany fa tatoato tao anatin'ny hoe 50 taona na 20 taona teo izay vao tena hoe nampiasa n'io sachet plastika io. Tsy nisy akona teo amin'ny lafiny ara-piaramonina ny tsy fisin'ny sachet plastika fa kosa raha mandinikitsika ary mamakafaka akaiky ny amin'ny lafiny ara-toekarena amin'ny famokarana amin'ny fividianana ary amin'ny fivarotana na amin'ny resaka asa izany na amin'ny resaka fampiasana andavanandro izay mifandraika amin'ny resaka arona plastika dia tsy misy tombontsoa mivantana ho an'ny malagasy ilay izy raha amin'ny resaka ara-toekarena izay satria ny ankamaroany ny orinasa izay mety mampiasa malagasy ihany ry zareo fa jereo akaiky ny karamana jereo akaiky fa tsy mifanaraka akory ary amin'ny asa taony izany hoe ny iza no mahazo ny tombontsoa kokoa ilay mpamokatra ilay arona plastika no mahazo tombontsoa betsaka.
fa ilay aty ambany izany hoe ny avalina ihany zany a amin'ny anana no amin'ny rafitra fivarotana tsy fantsifana ilay harona plastika no mahazo tombontsoa kely fa tsy mahazo ilay mitovy araka ny firafitra eo fiarahamonina hoe tokony mba anana ny tombontsoany mitovy na le mpamokatra na reo aty ambany izay mpanjifa sy mpamingady ny harona sase plastika. Tapaha kely zay resaka sy zay eo amin'ny resaka harona sase a raisiko ohatra ao tokantrano ao aminareo mihitsy antiako teneny tokantranonareo ahoana tsy minainaina ve ny reninareo raha ohatra hoe aizandray ary le sase teo ifitanana dia ofaina harona hafa ve iny tsy sahirana be izy hoe tsisy sase andray atao ifidanina mofogasy ohatra tsy maintsy hitondra ny sase kely ohatra izany. Eo amin'izay indrindra ny aviko amin'ity fantaniany teo hoe foanana iny ny harona sase inona ny nasolo anazy satria atreto loatra mbola tsisy vaaolana hoe misy hoe harona vita mangahazo sady afaka hohanina e misy harona ho avoaka ihany koa anoloana ny harona sase nefa atreto aiza le izy amin'izao zay mihitsy mba nijery any a tamin'izay zavatra iray foanina le harona sase a dia hatramin'izao mbola tsisy olona ilay izy dia misy an'le harona ohatra ny vita amin'ny ambalage ireny a tsy fantatro roanjato ny vidiny ireny efa tsy simba vita raha asiana anana ao anatin'ireny a dia mitsony simba ho azy ilay izy. Avy izao ny fahavaratra eto Madagasikara ny sase nefa ny anisan'ny fitaovana anankiray a manetsona ireny lakandrano ireny mahatonga ny rano miakatra mahatonga ny tondra-drano eny amin'ireny faritra iva ireny izay ny vokatratrany sase fa iverenako aloha hoe inona ary nasolo azy. Dia averiko indray hoe misy aloha ny harona vita malagasy a afaka ampiasaintsika tsara raha misy ny fidianana menaka ohatra misy tavoangina plastika afaka ividianantsika menaka raha misy ividianana lasopy ohatra dia misy vilia ao afaka ividianantsika lasopy na ohatr'izay. Raha jerentsika amin'ny lafin'izay hoe jerena amin'ilay faingitraikany a andavanandro amin'izay ary ilay izy dia tonga dia ilay hevitra avy ty amiko nataoko hoe ny fampiasana ilay harona sase plastika sy ilay fandrarana azy misy aho a andinindininy amin'ilay izy hoe misy norma izany hoe misy a ny azo ampiasaina azadino izay fa misy kosa ny tsy azo ampiasaina misy norma hoe izay ambaniny aotra faingo 5 micrometre izay no tsy azo ampiasaina ohatra faingo 7 izay eo an'io izany hoe ilay harona plastika matevina izany hoe ny malagasy dia manana toetsaina amin'izay a amin'ny fiainana andavanandro hoe ny zavatra novidianao lafo a dia tsy ho aririnao a ary tsy ho simbasimbanao foana izany hoe misy zany a amin'ilay hoe fitondrana ilay izy aty ariana hoe azo ampiasaina ihany ny sasany a amin'ny harona sase plastika fa tsy hoe fandrarana tanteraka n'izy rehetrarehetra akory a ilay didim-panjakana navoaka tamin'iny. Iverena kely le raha namana tatsy hoe fa varatra zao ny andro a ny harona sase no mahatonga ny tatatra hotsetsona mahatonga ny rano hiakatra reny afaka avadika zavatra hafa raha tsy diso efa misy an'le orinasa mamadika an'le sase ho lasa afaka ampiasaina anamboarana atao pave ampiasaina anaovana lalana afaka hitana malagasy hoe azaririna ny sase fa afaka ho avadikitsika amin'ireny karazana tetika azy rina avadika vola misy mihitsy le orinasa zay hoe mamadika an'lay sase ho lasa godron anaovana lalana marina zay fa misy fihetsatakina zay ny antony tsy nanafoanana fa hoe zay latsaky ny 50 micron no foanana fa zay mihoatra an'izay a dia azo ampiasaina satria azo ampiasaina amin'izay zavatra teneninao zay isika malagasy dia kam tia ny fomba rahantsika kam isahirana ny zavatra hitantsika dia hoe mampimenimenina antsika dia hoe fahasahiranantsika tsy mampiasa sy andavanandro fa tsy eritreritsika ve ny vokatratsiny eo amin'ny fahasalamana eo amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana zay samy ainantsika zao ny faharatsiny a noho ny fivahovan'ny toetsandro. Nresaka an'izay fahasalaman'izay any ianao raha ohatra zany tsika ka ohatrany hoe maka ohatra anankiray misy olona miala eto Antananarivo izy andeha ho any amin'ny faritra ohatrany hoe ho any Diego ho any Antsiranana dia olo io mety hoe tsy mazaka fiara mandra-pahatongany amin'ny toerina izay atondihana dia mazava ho azy tsy maintsy mety hoe
amokany any anatiny izy mialatsiny amin'ny fomba fitenenana. De atao aiza raha zany le zavatra voaka avy anatiny raha sanatrika tratran'izay. Ka mbola misy sachet azo ampiasaina ngeve? Rehefa avy tena tsy izy tsony amin'izay zany sachet eny an-tsena, eny amin'ny andavanandro ny tsirairay avy, dia inona mety ho vaaolana. Raha raisintsika ohatra zao, raha ohatra hoe izay tenenareo zay, raha make any sambo misy vedety eo Masina makeo Sainte Marie, dia nataony amin'ireny asiana soakely ao anatin'le bus ohatra. Ka sarotra be zay raha na tômôbila ve dia asiana so? Asiana soakely dia afaka ariana ngeny eny an-dalana. Ka manimba tontolo iainana zany. Dia miambisa izy vao mahay manimba tanteraka. Raha raisina amin'ny eo amin'ny lafiny hoe amin'ny fiainana davanandro le izy tena hoe mipaka tanteraka amin'ny maha olombelona ny olombelona tsirairay. Ny fomba fijeren'ny fanjakana an'le izy raha fahafantarako azy, mijery lavitra izy amin'le fomba nanatanterahana ilay didim-panjakana hoe foanana ilay arna sachet plastika. Mijery lavitra izy amin'ny resaka ara-tontolo iainana, jery lavitra izy amin'ny resaka ara-pahasalamana eo amin'ny fiainana davanandro ny vahoaka malagasy manokana. Fa tsy mijery an'ilay cas particulier na ilay toetra tsirairay amin'ny olona tsirairay sy zava-miseho amin'ny olona tsirairay ny fanjakana, fa izay jery lavitra izay no nentiny namoahana ilay didim-panjakana. Raha hiditra amin'izay antsika ty amin'ny hoe inona ny vahaolana atolotra amin'n'ity arina sachet plastika ity, dia tsotra no anomezana an'ilay izy hoe tsy voarara tanteraka ilay izy raha niteto Madagasikara manokana aloha, fa raha rarana tanteraka ilay izy izay no hitako hoe mety koa satria miverina amin'ilay tena fanajana tanteraka ny tontolo iainana ny Malagasy. Ka io koa tsy possible mihitsy koa ny avoarara ny tanteraka hoe tena tsy hisy ampiasa sachet plastika raha tsy efa mahita solution amin'ny ory zareo hoe zao ny solon'ny ampiasain'le mpanjifa dia zao ny solony no ampiasain'le mpamokatra. Tsy possible mihitsy izany raha ohatra hoe tonga dia foanana bêtement fotsiny amin'izao ilay izy dia tsisy vahaolana akory. Tsy possible. Efa misy ny orinasa mpamokatra sase vita amin'ny mangazo sy biodégradable afaka ampiasaina koa ny arina taratasy. Ny olana amin'izay vita amin'ny mangazo zay rehefa ilay izy ilay sachet vita mangazo rehefa atao anaty rano mafana ilay izy dia mitsonika, nefa raha hitondra lasopy kafe dite mitsonika ny zavatra iny, impossible be zany zay le teneko teo hoe kamisahirantsika le hoe fividianana dite na kafe zay no mavoantsika malagasy averitrindray hoe kamisahirana. Misy fitaovana efa natokana ao amin'izany zavatra zany e, eo ny zinga, eo ny kopy, eo ny tavoangy, fa tsy maintsy arina sachet plastika ve no azo ampiasaina an'ilay izy? Ka zao ny ilay izy io zany ka particulier io zavatra satria ianao tsy voatery hoe ho any an-trano aka zavatra aka tavoangy aka singa sy ny tarina ohatra zany zay vao andeha vidy kafe, fa ohatra hoe eny an-dalana ianao dia hoe ty sotro kafe zany hoe fa ny an-trano tiako hohanina ilay izy tena lasopy dia any an-trano tiako hohanina ilay izy dia hoe ty atao avy anaty sachet dia hoentiko mody aloha. Ny olona any ambanivohitra ohatrany foana fataona mba mandehana kenyngany dia hita zay tena olana dia izao tsika malagasy efa zatra zay ny isany hoe zavatra toetra ratsy tsika malagasy ngamba hoe rehefa zatra lalandririnina dia amin'iny foana ny lalana. Raha ohatra ve hoe nataontsika hoe nomena telo volantsika ohatra hoe nomena arona vaovao tsy vita amin'ny sachet dia hoe zaraina maimaimpoana mariako tsara hoe maimaimpoana zaraina maimaimpoana mihitsy iny nandritry ny telo volana dia nampianarina hoe zao ny ampiasainana iny dia afaka telo volana zany ti amin'izay no ampiasaintsika satria tsy isa sesona mety hoe nomenomenina ohatra izao ihany fa tsika malagasy sa hoe tonga dia hoe nanaika ampiasa n'la arona anankiray. Tena metimety zay sosikevitry mihory zay satria tokony tamin'izy ny teny dia efa nanome an'la vahaolana dikan'izany zany tokony tamin'ilay izy ny teny iny dia efa naroson-tsy kelikely ilay sachet, fa io resaka raha araka fandraisako azy resaka concurrence io zavatra io tiany ampandehan'ny orinasany izy dia foany any amin'izay ilay ihany la concurrent. Ny sinoa manko ny tena tompon'ny anina treto aloha raha resaka sachet. Rena amin'izay lafin'izay dia ny azoko anazavana azy dia hoe malagasy hoe ahafahana miova any amin'ilay toetra
sy fomba fanao andavanandro izay tsy de manova loatra ilay toetsaina fa raha nomena izay telo volan'izay ary ny malagasy misy a ilay orinasa efa mivoaka any raha mandeha nareo za zao a raha avy nandeha tamin'ny toerana anankiray a dia misy affichage izany hoe misy ilay afisy mipetaka ny amin'ny rindrina izay orinasa lay izy mamokatra ilay harona izay vita amin'ny taratasy izany hoe ilay harona vita amin'ny taratasy io dia azo ampiasaina tsara fa tsy asiana zavatra hoe mando kosa na ohatraohatran'izany fa ny hoe ny zavatra tianao a dia ilay toetsainao hoe ny vokatra anankiray a dia hoentinao a amin'ny zavatra voatokana anankiray ilay fanovana ilay fomba fisaina mihitsy zany a hoe miabo a hoe mivoatra kokoa fomba fisainao hoe ny fampiasananao harona anankiray a dia mifanaraka amina vokatra anankiray a dia izay ny hitako hoe zavatra mety atao ary azo ampiarina tsara raha ohatra hoe eto Madagasikara ndresahana tonga eto amin'ny fotoana anarana ny sosokevitra amin'reto vahi avy amin'ireto vahinyreto indray mikasika an'izay lohahevitra izay a raha dinihana moa ny ao anatin'ny lohahevitra dia fanafoanana dia arina plastika ihany koa ireo nisany hoe tena manandanja ao anatin'ny ao anatin'ilay fehezanteny izany hoe ireo ny mokle atsika tamin'nytian'io ity dia misokatra ary ny fanomezana sosokevitra ny sosokevitra azo ampitaina amintsika vahoaka malagasy mahakasika ny hoe inona no azo ampiasaintsika manolo ny arina sase plastika ny fanjakana dia efa nametraka n'iny didim-panjakana iny hoe foanana ny fampiasana ireo arina sase izay latsaka izay raha norma napetraka ny fanjakana izay tsotra ny valiny tsotra ny valiny ampitaiko aminareo vahoaka malagasy hoe misy a ny fikarintsika malagasy a amin'ireo azo lazaina hoe asa tanana azotsika ampiasaina ary ampivadiana koa amin'ireo vokatra izay fironina misy orinasa izay mamorona izay harona taratasy izay na ny taratasy ampiasaintsika andavanandro mihitsy no tsika ao an-tokantrano ihany no afaka mitondra ireny vokatra ireny izay mety mamorona asa koa ho an'ny vahoaka malagasy ka ny fa fifandraisantsika izay toetsaina sy izay fomba fisaina izay hoe mifanaraka amin'ny harona ampiasainao amin'ny vokatra iray ny vokatra jifainao eny amin'ny toerana izay anjifanao ilay vokatra ny afatra ho amintsika tanora kosa dia izao eto dia mipetraka ny hoe vonina ve itsika tanora ary afaka hikaroka izay solony satria tsirikevitra natolotra izay dia vonina ve tsika afaka hikaroka izay solony ahafahatsika anoloana ilay tolo-kevitra ho an'ny olona rehetrarehetra fa tsy ho an'ny tanora ihany satria ty sachet ty a dia ampiasain'ny olona kelyka hatramin'ny antitra zao ley izy ratsy be manafoana an'io sachet io a satria ny olona sasany a misy mitsipona an'io a dia avy eo a misy mividy io zavatra io dia vadika io ka afatra ho fanjakana raha mety dia aza foana n'io fanajanoana ny arona sachet io fa miankina amin'ny fitadiavany tsirairay avy ny sosokevitra homeko izany dia ny hoe mankasitraka ny fanjakana aloha nanafoana ny fampiasana arona sase plastika ary ny sosokevitra homeko dia ny hoe ho an'ny malagasy tsirairay avy jifo ny vita malagasy a reny arona vita malagasy izay amidy eny amin'ireny ara-malagasy ireny ary tokony koa ny fanjakana hamokatsa harona izay azo avozina azo levonina mba hosolon'ilay harona sase plastika izay nampiasaintsika teo ny fanafoanana ny sase plastika dia miteraka olana ho amin'ny tsirairay mihitsy satria efa zatra tsika malagasy mampiasa an'ilay sase plastika dia le vaaolana izany tokony mipetraka hatrany amin'ny voalohany mihitsy izay vao napetraka ilay olana ny torohevitrako farany amin'ny ilay arina sase moa izany dia aleo antsika malagasy tokony tsy ampiasan'ilay arina sase tsy io mba hitandrovana ny fahasalamantsika satria ny fahasalamana ary ny tontolo iainana ary
ny lotin'ny tanàna mba hisorohana an'izay dia aloha tsy mampiasa an'ilay arina sase intsony. Sosokevitra amin'ilay izy angamba dia izao hoe afaka ampiasaina ny arina sase ary mangataka amin'ny fanjakana, aleo re mba hiasa ny olona satria be dia be ny olona miasa ao anatin'ny famokarana sase io e. Dia ho aiza daholo ireo olona tsy manana asa noho ny fanafoanana an'izay arina sase izay a, ary ataoko angamba fa rarina raha toka omena asa izy ireo ao anatin'izao hoe famokarana sase izay, satria mety ao anatin'ny misy ny tena miantoka ny antom-pivelomana, amelomany ankohonany, amelomany vady aman-janany. Fa aleo a tsy ho foanana le fampiasana an'le sase satria hita fa mahasoa, ary amin'izao fotoana dia azo lazaina eo anatin'ny vanim-potoana aingakaingana atao hoe spida isika, mety hoe eny amin'ny tampoka eny ianao a mila sase tampoka, iny mety hoe avonjanao tampoka amin'izay fotoan'izay. Ary izay ny tena hoe mahasoa ny fampiasana ny sase, nefa kosa raha fantatsika tsirairay anatokatra anany hoe mety ohatra hoe anetsina ny dalina sy ny tatatra sy ny toy izany a, dia ndao a sokajitsika mihitsy hoe rehefa tsy ilay antsika ilay sase a dia ataontsika amin'ny toerina manokana, omena an'ireny fa orinasa afaka mamadika an'ireny sase ireny a anaovana fotodrafitrasa toy ny fanaovan-dalina sy ny toy izany. Raha zaho ianao vao manaraka ny fandaharantsika dia efa tapitra ny ady hevitra satria iny tovolahy ry amin'ny sisindrina marana ny sosokevitra dia ny lohahevitrantsika tamin'ity anio ity nefa mikasika ny hoe ilaina ve ny fanafoanana ny arina plastika. Afaka ataonao nefa mijery ny fandaharantsika hatrany amboalohany mihitsiny a ao amin'ny TV Plus replay a ao amin'ny YouTube dia ihany koa ny famerenana fandaharana rehefa alarobia tolakandro a sy ny sabotsy tolakandro. Dia aleo tonga dia hoarahantsika indray hoe inona indray ara ny klip vaovao a amin'ity herinandro ity. Nareo akaiky eo ihany nefa mody tsy mahita, le gasy mahantra mangataka mipitrapitra. Nareo akaiky eo ihany nefa mody tsy mandreh, ny naina mpandeferiny anareo mipetabe. Nareo akaiky eo ihany nefa mody tsy malala, tsy hay hoe mody kisa zay namody adala. Nareo akaiky eo ihany nefa mody tsy miteny, mampite hitabataba mampite anompareny. Nareo mahita anay nefa tô tsy mba mitsetra, nefa zay mitsemboka manao ndretra rehetra. Nareo malala fa tsy mety nefa manao atere, nefa raha tsy misy anay ange nareo de vere. Nareo tsy tia mamome, nareo tsy tia mizara, nefa tatsy tiofa angasy Madagasikara. Nareo ve efa mitiky, nareo ve efa mifa gasikara tsika fa tsy mena mifaza. Tsy mena mifaza ioa. Nareo ve efa mitiky, nareo ve efa mifa gasikara tsika fa tsy mena mifaza. Tumela mfazawa ankasu Madagasikara. Nadove, nadove, nadove. Nareo on misponsa enjana be, de zany no mahatonga nareo lasa mampime. Nareo tsy tia miafy, nareo tsy tia mitsitsy, nefa zay marobe fa nareo olombitsy. De zay mitady fika tafita andramanala, nareo anefa baikony fa zasy afrikana. De zay te hiara hiasa nefa nareo tsy mila, tetsony nareo nampiara miasa amremena pila. Nareo tô tsisy fo, nareo tsy perara betsaka gasy nefa latsadra. Nareo ve mba misaine, nareo ve mba mietude fa raha nitozao de farana mikitrakitra. Miandry anareo zay fa mite fitanana ampio, nareo ve tena nareo sotsy tsy nareo ario. Nareo tô manany ihany, nareo tô manoro sory tsy tanareo ve zay rehetra ve mba sosotre. Tena sosotre. Nareo tô manany ihany, nareo tô manoro sory tsy tanareo ve zay rehetra. Avadi aminay atolotra ho anareo asa ndray nareo zao raha miaino raposa tsy hoe lavirary tsy manao vava ratsy ambarako anareo fa tipenina fatsy basy
nefa mba mikozy fangasy nge mahery zay sinaro miaraka mpoin satsy very. Ankasitrahana ianao niaraka taminay hatrany farany tato anatin'ity fandarana pasigasy ity dia ampatsahivina hatrany ianao fa ao amin'ny TV Plus Madagasikara pasigasy ao amin'ny Facebook eo antsika no afaka mifanerasera, afaka mandefa sosikevitra loha hevitra ianao, afaka manoratra anarana ihany koa raha te aneo hevitra na te hiady hevitra mihitsy ary, dia ao ihany koa ianao afaka mandefa ny fanamariana rehetra amin'ny fandaharantsika. Dia ankasitrahana ny mpiara-miasa rehetra, ny ekipa teknika, nisy an'ny Marcelin Rojo Toky, nisy an'ny Jonathan ary nisy an'ny Penja ihany koa. Dia ankasitrahana reto tanora ireto izay naneo hevitra tamin'ity anio ity. Ankasitrahana ny lasikara nampiakanjo mpanolotra Sophie Rabetokotana Nantaovolo sy ny tarehy. Dia amin'ny herin'ny anio tozo indray raha fotoanantsika veloma daholo indray. We'll be right back.